Ny mety ho toetry ny andro eny an-dranomasina ny alarobia 29 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina hatramin'ny alakamisy 30 oktobra 2025 amin'ny enina ora maraina. Ho mafy hatramin'ny fitsokan'ny rivotra any amin'ny morontsiraka atsimon'ny Nosy, vinavinaina hatratra 55 kilometatra isan'ora izany anio 28 oktobra hatramin'ny rahampitso 29 oktobra ny eo anelanelan'i Taolagnaro sy ny tanjon'i Vohimena. Man'ny fampitandremana miloko mena amin'ny hamafin'ny rivotra ny eo Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena. Entanina ny rehetra hanaraka tsy tapaka ny toromarika atolotry ny tompon'andraikitra eny ifotony. Ho an'ny morontsiraka atsinanana, tanjona Bobaomby hatrany amin'ny tanjona Angotsy, Andrahona Mahalana, ho avy atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 40 kilometatra isan'ora ny manakaiky ny tendrony avaratra, An'Ozabe ny ranomasina, haavon'ny onja 1,5 hatramin'ny 2 metatra. Tanjona Angotsy hatrany Mahanoro, Anorana Mahalana, ho avy atsinanana na avaratra atsinanana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Hahatratra 30 kilometatra isan'ora indraindray ny any atsimon'i Toamasina, Anonjabe ny ranomasina, haavon'ny onja andidina 1,5 metatra. Manoratra ny Taolagnaro, andrahoana amin'ny tsitokotoko, ho avy avaratra atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. An'Onjabe na hery ny ranomasina, haavon'ny onja, 1,5 hatramin'ny 2 metatra, hahatratra 2,5 metatra ny any amin'ny tapany atsimo. Taolagnaro hatrany amin'ny tanjona Vohimena, andrahona vitsy na hibaliaka ny masoandro. Ho avy atsinanana ny rivotra ka ho 30 hatramin'ny 45 kilometatra isan'ora. Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2,5 hatramin'ny 3 metatra, hisy alon-drano avy atsimo. Ho an'ny morontsiraka andrefana, tanjon'ny Vohimena hatrany amin'ny tanjona Ankaboa, ho maina amin'ny ankapobeny. Ho avy atsimo na atsimo atsinanana ny rivotra ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Hahatratra 45 kilometatra isan'ora ny any amin'ny tapany atsimo, Anonjabe na Ahery ny ranomasina. Haavon'ny onjy 2 hatramin'ny 3 metatra. Tanjona ankaboa hatrany amin'ny tanjona filan'andro, ho maina amin'ny ankapobeny, ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny antoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 kilometatra isan'ora. Adin'ny na an'onjabe ny ranomasina, haavon'ny onjy iray hatramin'ny 1,5 metatra. Tanjona vilan'andro hatrany Analalava. Hanorana tandrifin-drahona ny vao maraina. Ho avy andrefana na avaratra andrefana ny rivotra ny atoandro ka ho 20 hatramin'ny 30 kilometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny maraina ka ho 10 hatramin'ny 20 kilometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina. Haavon'ny onja, 4,5 hatramin'ny 1 metatra. Analalava hatrany amin'ny tanjona Bobaomby, hanorana tandrifin-drahona indraindray ny eo anelanelan'i Analalava sy Nosy Be. Ho avy avaratra andrefana ny rivotra ka ho folo hatramin'ny 20 kilaometatra isan'ora. Ho avy atsimo atsinanana kosa ny manakaiky ny tendrony avaratra ka ho 30 hatramin'ny 40 kilaometatra isan'ora. Adin'ny mpanonja ranomasina, haavon'ny onja 4,3 hatramin'ny 4,8 metatra.